soronjato sy arivo 1268 enao fa itsika rehetra zany iry zany 1278 azafady ao tsara ve tsika rehetra e halleluja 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 Sotranao tompo anao ny azo fijalianao Sotranao tompo anao ny tananao voafantsy halleluja be voninahitra ary isan-kehitriny metsika metsika anao ilay zanako voninahitra panjakama desi Aoko velom-pisaorana an'Andriamanitra ianao
Alleluia. Ratsapanao fa tena hoe tsy misy toazy. Iray ianao. Alleluia. Vala amin'ny 500. Mietrika anao ny atsa ny voninahitra sanatsaina. Minao fa itsika rehetra zany ery zany. Asandratra yaminao. Aiza le tanana misandratra? Minao. Alleluia. Lideranao. Ramarantatrania. Aranao masina. Ebeanao. Manofagagananao. Si misafatuanao. Si misituanao. Lebeanao. Manofagagananao. Si misafatuanao. Fatsarise lehibe sy mahery ianao tsara sy matoky miazona ny teninao tsy mba resy anady tsy misy tokony ahy lehibe sy mahery tsara sy mahatoky miandra maritra izay tompoko miazona
Andino faharoa tsy tantara ihany nalalako azy. Tsy tantara ihany tonga eto amin'ity tapany hariva ny alahady ity. Androantsika dia iresaka manokana amin'ity tapany hariva ity ny atao hoe ny maizy ny fanahy masina. Ny fanahy masina dia manana ny maizy azy manokana. Ilayntsika ny mahafantatra ny maizy ny fanahy masina. Asana apôstôly toko 7:20 andiny voalohany andiny faharoa avy hatrany dia mijery ny tenin'Andriamanitra isika. Asana apôstôly toko 7:20 andiny voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy ara mbola tany Korinto Apôlôsy dia nitety ny tany ambony Paoly ka tonga tany Efesosy. Dia naniraka nahita mpianatra sasany teo izy ka nanao tamina hoe efa noraisinareo va ny fanahy masina, fony voanino ianareo. Ireo nanao tamina hoe tsy reny akory fa efa nomena ny fanahy masina. Apôstôly Paoly niresaka tamin'ny sekoly ara-baiboly mpianatra tany Efesosy. Fantaniana napetraka ny Paoly dia hoe manana ny fanahy masina ve ianareo, raisinareo ve ny fanahy masina. Ny teny Paoly asongadina ny ahafantarany reto mpianatra reto ny maizy ny fanahy masina. Androany amin'ity tapany hariva ity ho jerentsika ny maizy ny fanahy masina. Fanahy masina manana ny maizy azy manokana. Jaona 10:10, Jaona 10:20, 9:20. Ny anaran'i Jesosy fa raha tonga ny mpananatra izay irako ho aminareo avy amin'ny ray dia ny fanany fahamarinana izay mivoaka avy amin'ny ray dia izy no vavolombelona anambara ay. Anisan'ny maizy ny fanahy masina resany eto amin'ny Jaona tapany farany hoy Jesosy anambara dikan'izany anisany maizy ny fanahy masina ny maneho manokana an Jesosy, ny maneho manokana any ray. Amin'ny teny hafa Jesosy dia miteny manao hoe izaho sy ny ray dia iray ihany. Fanahy fahamarinana izy no anambara, izany hoe izy no aneho izy no aneho ny ray. Be dia be tokoa ny olona tsy mahafantatra ny ray, tsy mahafantatra hoe takininona moa zany ray zany. Mamerina kely aho ny zavatra nresako teto tamin'ny fête des pères, reo karazana toetra anankidimy izay tokony ho hita ao amin'ny ray. Ny zanaka dia mandray ny ray
eto an-tany matetika dia ny fiheverany azy dia ray sahirana be foana, ray entitra be foana, masika, ray tsy manana fitiavana, ray tsy manana fiantrana, ray manilika. Misy ray manana fitiavana, any zay papanay zay lasa na mifaritra sianaka any raha pitsangamba izy iny no tonga ray be fitiavana. Any zay papanay zay pastera Isaia any anarany, be fitiavana. Raha marina zany manao aleloha mapetsika rehetra. Baiboly dia miteny eto fa ny fanahy masina no maha izy azy maneho an Jesosy, maneho an ray. Ny antony satria maro ny olona tsy mahafantatra ny ray. Fiheveran'ny olona n'izany ray zany dia tena masika be, tsy sindra fo, manipy any amin'ny elo, sisa maro samihafa. Fa ny ray dia fitiavana, ray dia mamindra fo, ray dia tia famelan-keloka, ray dia tia fihafanana, ray dia tsy tia mba mitsaratsara, ray dia tsy mba manilikilika olona zany. Zany lay ray. Koa ny fanahy masina zay no maizy azy mampafantatra antsika amin'ny mahazanak'Andriamanitra antsika hoe lay rainao ange ka ray be fitiavana, lay rainao zay anandanitra ke ray tia famindram-po. Halleluja. Zay no maizy ny fanahy masina. Voalohany, Romanina 8:1-2. Romanina 8:1, ny maizy ny fanahy masina. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary raha ny fanano izay nananganana an Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nananganana ny Kristy Jesosy tamin'ny maty no amelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahy izay mitoetra ao anatinareo. Fanahy izay nanangana an Jesosy. Ny maizy ny fanahy masina, izy no anisany manao ny fananganana, manangana. Zany dia midika hoe mety misy fahalavona. Mika 7:9, aza mifaly any fahavalo fa na dia lafo azaho hiarina indray. Mety misy mianjera no niasany ty voly, etraketraka tao Satana, fa mity hariva ity dia miteny aminao aho, eto ny fanahy masina. Ny maizy azy manangana izy. Misy lehilahy sy vehivavy maro atsanga ny fanahy masina eto amin'ity hariva ity. Engane mba ianao zany, engane mba ianao zany. Zay no maizy ny fanahy masina. John 9:5-7. John 9:6-63. Ny maizy ny fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy no mahavelona. Ny nofo tsy mahasoana inona na inona, ny teny izay nolazaiko taminareo dia fanahy sy fiainana. Maizy ny fanahy masina, mamelona izy, tena mamelona izy. Alleluia. Ezekiel 7:1. Tsy vakiko noho ny fahakelezana noratsika. Ezekiel 7:1 hatramin'ny 4:20. Niresaka momba ny taolana maty be dia be ny Baiboly. Dia Andriamanitra niteny tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra hoe maminanio izy ny amin'ny rivotra melona an'ireo taolanareo. Ny rivotra dia tandindon'ny fanahy masina. Fanahy masina ny maizy azy, mamelona izy. Ary dia naminao ilay mpanompon'Andriamanitra, tonga ilay rivotra, tonga ilay fofinaina, namelona ilay taolana maty be dia be ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa velona izy rehetra.
Fanahy masina dia mamelona. Aleluia. Tsisy fanano fahafatesana ho tafajanona rehefa eo ny fanahy masina. Ho lasa ny fanano fahafatesana rehetra rehefa tonga eo ny fanahy masina. Zay no maizy azy. Aleluia. Tena mamelona izy. Ezekela 7:7, ndiny fahenina hatramin'ny fahasivy. Maty le hazan-drano tao anatin'ilay ranomasina. Nalefa leony hiditra tao anatin'ny ranomasina. Leony dia tandindon'ny fanahy masina. Jaona 7:7 niresan'i Jesosy fa leony dia fanahy masina, tandindon'ny fanahy masina. Rehefa niditra tao amin'ny ranomasina zay misy hazan-drano maty be dia be, leony dia velona le hazan-drano tao. Dia lazain'ny Baiboly fa ny fanahy masina io ono mamelona io. Zay no maizy ny fanahy masina, mamelona izy. Raha teo velona ianao dia reso ny fanahy masina androany. Raha teo velona ianao dia reso ny fanahy masina androany. Ny Pentekostatsika tsy miandro andro Pentekosta ihany, fa ny Pentekostatsika isan'andro, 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 isan'andro. Ka raha te velona ianao dia andray ny fanahy masina ianao. Aleluia. Matteo 2:20. Ny maizy ny fanahy masina, izy no ahafahantsika mandresy ny fahavalo. Ho Jesosy amin'io andininy miresaka famoahana devoly izy. Raha ny fanahy masina ozy, raha ny fanan'Andriamanitra namoahako demoni, dia fantatra rosady tonga aminareo ny fanjakan'Andriamanitra, fanan'Andriamanitra. Ery amin'ny bokin'i Isaia 7:10 amin'ny andininy fa 7:20. Zao ny voasoratra ao amin'ny tapany farany. Isaia 7:10, 7:20. Fa raha avy toy ny ono ny fahavalo, ny fanahin'i Jehova anangana faneva anakana anazy. Zay no maizy ny fanahy masina. Io no ahafahantsika mandresy ny fahavalo rehetra. Jeremia 1:7. Baiboly dia miteny, hiady aminao ireny fa tsy aleo anao, satria anao manana ny fanahy masina. Fanahy masina nafanao mandresy ny fahavalo rehetra. Exodus 4:7. Jehova hiady ho anao, ianao aingina. Jehova hiady ho anao fa ianao aingina. Deuteronomie 20:7. Lalana iray no nanatona ny fahavalonao anatonanao, fa lalana fito no andosirany miala eo aminao. Dikan'izany tena hitady lalana mihitsy andosirana ny fahavalo, satria ianao manana ny fanahy masina. Ny maizy ny fanahy masina dia hery ahafanao mandresy ny fahavalonao. Tantara faharoa 2:7. Jehova dia niady manokana tamin'ny fahavalon'ny Israely, ary dia nampandresy tanteraka ny zanak'Israely teo anoloan'ny fahavalo rehetra. Raiso ny fanahy masina androany Hariva. Ny maizy azy ny fahavalo zay tsy resinao, resinao amin'ity hariva ity. Isaia 2:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Isaia 2:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Indro menatra sy angay azy zay rehetra tezitra aminao, ho tsinitsinina izy, ho levona zay miady aminao, ho tadiavinao zay mifanditra aminao fa tsy ho hitanao, ho tahaka ny tsinitsinina sy zava-pona izay miady aminao. Izaho Jehovah Andriamanitra no mitantana ny tananao kavanana, dia ilay manao aminao hoe aza matahotra, izaho hamonjy anao. Aza matahotra ianao ry Jakoba kankana, ianareo ry Israely olombitsy, izaho hamonjy anao hoy Jehova, ary ny ray masin'i Israely no mpanavotra anao. Indro ataoko ty vaovao misy nifiny maranitra ianao, velo tendrombohitra ianao, ka norotoro azy ho vovoka
ary ianao niavona ho takany ako fa ikororoko asy ianao ka hopony rivotra izy ary nitafio-drivotra mahery tafio-drivotra mely azy fa ianao kosa iravoravo amin'ny Jehova ary ny ray masiny Israely ho reharehanao. Ho tadiavinao izay mifanditra aminao, tsy ho hitanao. Ho tsitsiny, ho levona izay miady aminao. Ny atony, ny fahavalonao ho ataon'Andriamanitra resy satria ny fanahy masina izay mitoetra ao anatinao, ny maizy azy, io no ahafahanao mandresy ny fahavalo. Madio 4:20 hoy Jesosy amin'ity vato ity no ahoroko ny fiangonako, vavady ny elo tsy haresy azy, vavady ny elo tsy haresy azy. Dia ho ataon'Andriamanitra hidarapika ho anoloanao ny fahavalonao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy aorian'ity toriteny hariva ity. Samuela 1:17 Goliata dia nataon'Andriamanitra midarapika teo alohan'i Davida satria tao anatin'i Davida ilay hery, tao ilay fahefana, tao ilay fanahy masina, tao ilay ositra. Halleluja! Dia hidarapika ho alohanao ka ny fahavalonao satria anao amin'ity hariva ity dia handray ny fanahy masina. Pitsara 4:21 ny liona dia nataon'Andriamanitra ny kombombava teo alohan'i Samson. Izay liona mitady miraviranao rehetra, manomboka rapitso afaka pitso, mandra-patongana amin'ny alahady herinandroany ny kombombava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo mamiraviranao, tsy mahazo mamiraviranao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo mamiravirana izany pastera Honoré amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo mamiravirana izany pastera Isaia zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo mamiravirana izany pastera Dani zany amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja! Isaia 4:17 fiadina rehetra voaforona melesana anao, tsisy ambiny, tsisy ambiny, tsisy ambiny, tsisy ambiny, tsisy ambiny, tsisy ambiny. Lela rehetra miady aminao, resenao lahatry. Satria ny fanahy masina izay mitoetra ao anatinao, ny maizy azy, io no ahafahanao mandresy ny fahavalonao. Azo antoka fampandresanao sera, azo antoka fampandresanao frère. Lioka toko voalohany, ny maizy ny fanahy masina. Lioka toko voalohany 5:30. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary ilay anjely namalika nanao taminao hoe ny fanahy masina ho tonga aminao ary sy hery ny avo indrindra analoka anao, koa ny masina izay aterakao dia atao hoe zanak'Andriamanitra. Ny maizy ny fanahy masina ho tonga aminao. Dia hoy ny Baiboly, isy hery ny avo indrindra, isy hery ny avo indrindra. Ny maizy ny fanahy masina, hery izy. Hoy aho hoe hery izy. Halleluja! Lioka 4:7. O Jesosy, toera ho an-tanàna Jerosalema mandra-panafinanareo hery avy amin'ny avo. Asan'ny apôstôly toko voalohany 9:9 azo hery ianareo amin'ny latsany fanahy masina aminareo, vavolombeloko, Jody, Jerosalema, Jody, Samaria, hatrany amin'ny farany tany. Ilainao ve zany hery zany? Izapy ny namako fa za dia mila hery. Ny maizy ny fanahy masina dia hery izy. Aza mody amin'izao ianao amin'ity hariva ity, pandraisana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny maizy ny fanahy masina. Jaona 5:20, Jaona 9:20. Miazakazaka be aho. Ny maizy azy, pampiona izy. Izay ny tena maizy azy. Maizy azy fahenina zany. Halleluja. Tena pampiona izy. Izay no mahafinaritra amin'ny fanahy masina ity. Zany dia midika hoe tena misy olona tena mila an'izany fampionana zany. Rehefa tonga aminao ny fanahy masina, tsy mba misetrasetra izy, mampahery anao izy.
maintsy mandala an'izao, tsy maintsy andalovanao izao. Mila maharitra ianao, mila mijory ianao. Tena mampahery anao, mampionona anao. Alleluia, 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 alleluia. Mitondra fanasitranana ho an'ny ratanao rehetra. Izay mahazo anao any dia miditra any anatin'ny rehetra any fanahy masina. Izay no maha izy azy. Tena mampionona anao izy. Dia tsapanao na dia mafy aza ny adinao, miala eo anao dia mahery indray. Tena mahery anao. Alleluia. Satria misy fanahy masina ao. Ny maha izy azy mpampionona izy. Tsy mijerana fotsiny ao anatiny ady. Mampionona anao, mampitony anao. Alleluia. Manampy anao, mandamina mihitsy ny fiainanao. Zany no asan'ny fanahy masina. Zany maha izy ny fanahy masina. Mpampionona izy, mpampionona izy, mpampionona izy, mpampahery izy. Ho ampinon'ny fanahy masina ane ianao androany. Isaia 1:10, andiny voalohany andiny faharoa. Isaia 1:20, andiny voalohany hatramin'ny fahatelo. Ny maha izy ny fanahy masina, izy no manala ny fakiviana. Manala ny fakiviana ao anatintsika. Tena misy natao hoe fakiviana. Matsapatenao tsy tian'ny olona anao dia kivy anao. Za moa dia tsy tiako. Dia malahelo aho. Tsy mba misy piti mihitsy aho. Kivy anao vokatry ny famoizana. Na mo vady, na mo ray aman-dreny. Misy ny sasany milaozany vadiny dia lasana amin'ny vehivavy hafa. Kivy anao satria namoy voly ianao, fanananao izay nangononao taona maro. Voaka tamin'ny andro anankiray, very tanteraka. Kivy anao. Kivy anao satria mba nisy nofinofy, nisy vina tany anatinao tany, tsy tanteraka. Kivy anao. Dia ho ianao manao tsisy hevitra tsony ny amiko fa kivy aho. Tena kivy tanteraka aho, tena kivy aho, tena kivy aho. Vaovao mafaly, eto ny fanahy masina amin'ny hariva ity. Ny asany mahazava-dehibe azy. Alleluia. Izay ny maha izy azy. Izy no manala ny fakiviana rehetra. Dia ambaraka aminao ny fahefana. Hiala aminao ny fanany fakiviana rehetra amin'ny hariva ity. Ho mahery indray ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Mahery indray ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Elienge kivy. Patsaka voalohany toko 7:15. Tena kivy eli. Tsy tsara ny razako ahoso aleo amaty. Tenin'olona kivy ane zany. Tenin'olona kivy zany miantso fahafatesana. Jona toko 4:15 hatramin'ny 2:12. Jona dia kivy. Mety ho tahaka an'izany ianao. Tonga eto amin'ny hariva ity. Lehilahy kivy, vehivavy kivy. Za milaza aminao, eto ny fanahy masina. Ny maha izy azy. Izy no anala ny fakiviana rehetra. Anasitrana ny ratra rehetra. Anasitrana ny olatra rehetra. Eny hatramin'ny trasy rehetra izay napetraka ny ratra ao anatinao. Hoe tsorin'Andriamanitra izany. Ho averin'Andriamanitra aminao indray ny fiainanao rehetra. Raisy ny fanahy masina androany. Raisy ny fanahy masina amin'ny hariva ity. Izay no maha izy azy. Ny maha izy ny fanahy masina. Luka 2:7. Ny anaran'i Jesosy. Luka 2:7. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga ny mpiafo ety ambony tany aho. Ka manahoana ny faniriko mba hirehetany zany sahady. Ny maha izy ny fanahy masina. Tena afo izy. Afo izy. Asan'ny apôstôly toko 2:7. Asan'ny apôstôly toko 2:7. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nisy lela maro, ny tarehin'afo,
niseho taminy izay nizarazara ka nipetraka tamin'izy rehetra isan'ny olona izany. Zay ny tena maizy ny fanahy masina. Afo izy. Amin'ny fotoana ianao anatin'ny ady sarotra, tena afaka miantso mivantana ny ho afo ianao hitana. Hitana. Dia mandeha dia nisy vadina mpanompon'Andriamanitra anankiray. Izy ireo dia ny ran'Andriamanitra nanokatra fiangonana tamin'ny firenena anankiray. Tena bavity dia tsy mahalala fa io firenena io tena nisany miaina amin'izany hoe fangalaran'olona zany. Zany miainan'io firenena io. Tafiditra tao anatin'ny velam-pandrika ilay vadina pasteur. Dia ozy ilay olona manao hoe manana trano omenanao zahay. Ndao anao raha hijery azy hoentinay ianao hijery an'ilay trano, visite kely an'ilay trano. Kanjo jiolahy ilay olona. Tafiditra tao anatin'ny trano farana anaty indrindra ilay vadiny pasteur sy ny zanana anankiroa. Dia ozy ilay jiolahy dio trano. Ataova ny fanaovana azy. Ho vonono zany. Fa ilay vadina pasteur nivaova. Niantso ny fanahy masina. Mangataka mba hidina eto ny afo. Fa afo ara-bakiteny nidina tao. Afo ara-bakiteny nidina ny afo. Halleluja. Dia tsy afaka nanao na inona ilay jiolahy. Fa ilay afon'Andriamanitra niaro an'ilay vadiny pasteur sy ilay zanak'ilay pasteur. Dia mandeha ty vehivavin'Andriamanitra anankiray sendra biby masika, tena biby lava, misy poizina masika, fanena tamin'ilay vehivavin'Andriamanitra. Fantatrao zany vehivavy zany. Kadatraka zany natao oro. Kadatraka natao. Kadatraka. Maika fa biby lava. Fa ho an'ny olona manana ny fanahy masina. Halleluja, halleluja, halleluja. Maizy ny fanahy masina. Afo izy. Nantsoiny ilay nabavy ilay afo hitana. Io no niaro azy. Io no niaro azy. Exodus 2:20, 2:1, 2:2. Niala maina ny Egyptianina teo anoloany zanak'Israely satria ny zanak'Israely nanana afo miaraka taminy. Tsy azo atao ninninina. Exodus 3:1, 2:1 hatramin'ny 5. Mosesy dia nataon'Andriamanitra niona taminy roy memy mirehatra afo, roy memy misy afo. Dia hoy Andriamanitra tamin'ny Mosesy, vilianao jereo io fahitana io. Hitanao io afo, hitanao io hazo mirehatra io, misy afo ao. Dia hoy Andriamanitra tamin'ny ianao Mosesy atao koatran'io ianao. Amerina anao any amin'ny tany Egypta ao. Fa ny afoko hiaraka aminao. Isy afo any anatinao any. Dia hanomboka hiavaka ianao. Anao sy azo atao Farao sy ny Egyptianina, fa tsy afaka anao na inona na iny satria anao miaraka amin'ny afo. Mpanjaka voalohany 7:20, 7:30, 7:30. Eli dia niaraka tamin'ny afo. Tantara faharoa 7, 1 hatramin'ny 2. Solomona dia niaraka tamin'ny afo. Zay nampalaza azy akoatra ny fahendrenana nanany. Jaona 5, 5:30. Jaona Palapatisa, olo mirehatra, manana afo. Asan'ny apôstôly 2, 1:3. Ny apôstôly rehetra dia nanana afo. Dia teny aminao ao amin'ny hariva ity, ny maizy ny fanahy masina, afo izy. Ny vehivavy, ny lehilahy manana ny afon'Andriamanitra dia mandresy hatramin'ny farany. Za dia miteny aminao, raisy ny afo androany. Raisy ny fanahy masina androany. Mitondra afo mody. Dia ianao le olona tsy azo ravana. Ianao le vehivavy lehilahy tsy azo ravana. Tsy azo atao ninninina. Tadirika aminao ny fahavalonao. Tsy mavita manao ninninina.
Ty lehilahy sy vehivavy misy afo, misy hery, misy fahefana, misy fahasoava, mandresy atany. Andray ny fanahy masina venao androany. Zay no maha-izy ny fanahy masina. Raha marary anao dia mila ny fanahy masina ianao. Raha kivy anao dia mila ny fanahy masina ianao. Raha ao anatin'ny olana anao dia mila ny fanahy masina ianao. Raha ao anatin'ny ady anao dia mila ny fanahy masina ianao. Na ina ny endriky ny fahavalo zay mitady hamotika anao, ilaina ny fanahy masina androany hariva. Zany namoaka anao amin'ny fandresena mihezinesina, zany namoaka anao anatin'ny fandresena. Alleluia, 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 alleluia. Iala mainao alohanao ny fahavalonao, raha manana ny hery ny fanahy masina ananatinao any ianao. Zany natonga an Jesosy miteny John 20:12, raha niona tamin'ny apôstôly, satria izy ireo irindry baravarana. Natahotra ny sadiseo, ny fariseo, mpanora-dalàna, ferme varavarakely, varavarambe, fivoriana natao mangingina. Ngamba tamin'izany raha nihira apôstôly Petera tena anao hoe Jesosy tsy mahasamy teny mafy. Fa Jesosy miteny taminy rehefa niditra tao, fiadanana ho anareo, raisy ny fofonaina, raisy ny fanahy masina. Inona ny anton'izany? Satria ny maha-izy ny fanahy masina, hery izy, hiafo izy, mpampiolona izy, mpampahery izy. Alleluia! Anisany anampy antsika kristianina ao anatin'ny ady mafy rehetra atretsika ny fanahy masina. Ka natonga ny apôstôly voaka ao amin'ny fandresena mihezinezina, ano izy andray ny ministerany, mila mahafantatra ny maha-izy ny fanahy masina, mandray ny fanahy masina. Alleluia! Jaona 2:7-8, Baiboly miteny manao hoe tsy misy fetrany fanomezan'Andriamanitra ny fanahy. 3 taona lasa 4 taona lasa feno ianao, teny amin'ny fiteny vaovao, fiteny lanitra, tsy misy fetrany androany tian'Andriamanitra mbola omeny ianao. Isaia 4:7, andatsaka rano amin'izay mangetaheta aho, rika eo amin'ny tany karakaina. Andatsaka ny fanako. Luka 1:10, ianareo na dia ratsy azy mahalala ny mezava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy maika fa ny rainareo izay nandanitra ny meny fanahy masina, fanahy masina, ilay zava-tsoa. Asan'ny apôstôly 2:7, teny fikasana dia ho anareo, ho an'ny zanakareo, ho antsika ry talata velona, ho an'ny zanatsika, ho an'ny sekolalatsika, ho an'ny tanoratsika, ho an'ny vehivavy lehibentsika, ho an'ny lehilahy lehibentsika, tsika ratsy. Ola iratsika hoe zany afo zany no lainay, zany afo zany no lainay, oh zany afo zany no lainay. Ola iratsika anankiray, oka ny afo avao, irehatra indray, irehatra indray, irehatra indray, irehatra indray. Ny maha-izy ny fanahy masina, afo izy. Raha ivoaketo anao amin'ity tapana hariva ity, raiso ny fanahy masina. Zay raha zamody amin'izao ianao anatin'ny ady io, ianao tsy salama io, raiso ny fanahy masina. Ianao zay ao anatin'ny problème, raiso ny fanahy masina. Omboka androany tena ampianao ny fanahy masina. Hitanao fa ty toriteny omen'Andriamanitra laty hariva ty, teny anampy anao, anampy anao. Mandresy anao manao mikarapitso, sodrano anao ao, mpandresy anao manao mikarapitso, vehivavy mandresy, lehilahy mandresy. Alleluia, alleluia, alleluia. Satria andray an'izany fanahy masina zany anao, nanindry aho, nanindry azy. Efitra favery nalahelo irery, 3 sy 600. Nindry azy, ny maha-izy ny fanahy masina, afo izy. 3 taona lasa 4 taona lasa, 5 taona lasa, 6 taona lasa, 7 taona lasa, 8 taona lasa, 9 taona lasa, 10 taona lasa, 11 taona lasa, 12 taona lasa, 13 taona lasa, 14 taona lasa, 15 taona lasa, 16 taona lasa, 17 taona lasa, 18 taona lasa, 19 taona lasa, 20 taona lasa, 21 taona lasa, 22 taona lasa, 23 taona lasa, 24 taona lasa, 25 taona lasa, 26 taona lasa, 27 taona lasa, 28 taona lasa, 29 taona lasa, 30 taona lasa, 31 taona lasa, 32 taona lasa, 33 taona lasa, 34 taona lasa, 35 taona lasa, 36 taona lasa, 37 taona lasa, 38 taona lasa, 39 taona lasa, 40 taona lasa, 41 taona lasa, 42 taona lasa, 43 taona lasa, 44 taona lasa, 45 taona lasa, 46 taona lasa, 47 taona lasa, 48 taona lasa, 49 taona lasa, 50 ta
Yaritsangana tsikareta. Sinanantena itsony. Sinanantena itsony. Fambola isiza. Nanidia. Nanentia. Falni fanaiku. Manup kanduan. Meno de mantanau san fifalensan. Nuvan fiana. Hallelujah. Satinanendia Jesosy. Diaite. Atam sedeis. Nuitarka yeti. Vada tu mais en falemas. Si mi adereri tsunio. Hallelujah. Fanay masna yaramandeam. Apandresia. Anakiasiao. Nakiasi. Ata. Nuliftia faniai. Nifitia. You funny fiana you. You funny fi. No you something. You don't bulan wisa tikan ira fitirana. Tarina de mantai fava kawana osai. Yakara makati pastor. Is fava kamanuka. Fava kamanuka. Saina de mantai fava kawan mararia. Saina de mantai fava kawan yulo wanatin yati wanatin fakivin. Bishulna tonga yeta wanatin yati. Fava kawana osai. Tupani apadesha nao. Tupani yasam fiene nao. Ardiara rota na fatungavan pastor aviana tsirabe avian betav na de zanaky ny talata velas tonga ty mamangatsika de vavaka ho anao zay tompane ampahery anao tompane anasitrana anao anala ny fanany fakivina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy dina ianao mody etandroany miaraka amin'ny fandresana veritsika zany ire izany de vavaka ho anao zay rehefa you for the fianaka. You funny fi. You sati. Atam say the isunum tarkau. Tarka yeti bitarikia anakiasio wow nakiasi nuliftiavani antivevati nuliftiavani antilelaiti nuliftiavani antipasteriti
Nanenia, Tinarat. Naneti. You've unfianna now. Our intifava katapanariviti. Sati yatan demand. Yatan fanemas. Nimaisias. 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 Hallelujah. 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 Wow. Nanendia. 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 Wajana yatun rata puret, wajana yatun rataret, yala yalret, wambarana yam faifam, manesem sai. Amen, amen, amen. Favaksikia, wanose marare peton farta marara namtana nao, wanose mana na ulen, wanose wanatinyati, apeta wan fartan funao ni tana nao, favaka wanao isai, binu isai fa yeton fanemasa, yetoli ande manta rai ande manta sanak, maisin fanemasa, afuis, yafane yitana wam nao, yafane yitana wam nao, hamdur ni aretana, dur fanemtaina, hamdur, yasan maisina aretana. You let it, problem it. Hamne narantisos, hamne narantisos, hamne narantisos. Resan, baraka faifam, pandasin fefavret, pandasin lelaret, vanu lelaret, sitan naret, van problem ret, resin yasam tiful, lamnam tukatan, lamnan fianan narapula, lamnan nularet, lamnam problem ret, nam tribunal. Lamnam ne naran Jesosi, hamne naran Jesosi, hamne naran Jesosi, hamne naran Jesosi. Sota tumpo, sota non fita ino, sota non fierno, sota non yasan fanemas. Se fazato fanay maso midina eto aminay fefana eo midina ho faindrenao anay mba hiratra ny zamba hoeriny malemy fitsarana ho andreraka ambelona izay mangetana makasitraka anao indrindra tompony amin'izany afatra izany izay mampahirana indray amin'ny tian'io ity misaotra indrindra tompony se fazato Seo eto amintsika ny hery sy ny fanay masina mitondra hery vaovao ao anatin'ny tsirairay avy ave fanay eo midina ho fahendrenao anay fanay eo midina Bilang fanay masno kizira sa datam lansan tananaw.
na wazerera kafane masno. Hallelujah. Hallelujah.